fa nitondra fanazavana makasika ny fanoana ny vondrona mapara ny filoha ankehitriny Andriamatoa Erajonary Mampianina ny ministry ny asa Andriamatoa Maranty Jean de Dieu ankoatran'izay dia noresahany ary nasiany teny ny makasika ny fiverenan'ny Madagasikara ao anatin'ny programan'asana Amerikanina na ilay antsointsika hoe AGOA toy izao ny fanehoan-kevitra izay ministra izay. Taorian'ny fankatoavan'ny fanjakana Amerikanina amin'ny fahazon'ny Madagasikara manondrana entana ny États-Unis amin'ny alalan'ny AGOA dia naneho ny fankasitrahana androany atoandro teny Brown teny amin'ny 67 hectara ministry ny asa sy ny lalàna sosialy Maranty Jean de Dieu. Zava-dehibe ho an'ny Madagasikara izany no nambarany satria teraka famoronana asa maro ho an'ny Malagasy. Dia za dia miaraba ny Malagasy rehetra satria zava-dehibe zany very asa nefa avy eo mahazo asa ndraiky. Anisan'ny ezaka nataon'ity ministera ity io satria be dia be ny zavatra takiny hoe vonina tokoa ve nareo anaraka ny fepetra iraisam-pirenena indrindrandrindra amin'ny fitsinjovana ny zo maha-olombelona. Ary izay zavatra zay dia masoan'ity ministera zay tantan'ity natao io tanteraka ary zahay ohatrana filoham-pirenena ny gouvernemanta manontolo anatin'izay dia afaka miaraba tena fa ary miaraba ny Malagasy rehetra satria zavatra soa mahasoan'ny firenena no azontsika amin'ny fahaverantsika amin'ny atin'ny AGOA. Nandritra fianan-tampanao gazety dia nanamafy ny fanoana amin'ny vondrona politika mapara faharoa sy fahatelo ny filoha Erajonary Mampianina ny ministry ny asa sy ny lalàna sosialy. Mapara 2 sy 3 dia manampy ny filoha Erajonary Mampianina ary mieritreritra fa izy zany hatramin'izao no tokony toanana satria izy no lany amin'ny fomba demokratika. Raha tsy misy zavatra sanatry indresaka hoe mamoa fady tena tsy zakany eritreritra dia zahay dia mbola manampy azy mandraky ty ny androany. Fanomariana androany ihany koa ny fanomezan'ny ministra Maranty Jean de Dieu moto ho an'ireo solombavambahoaka 320 mandrafitra ny Mapara 2 sy Mapara 3. Ireo nambarany no ahafahan'ny solombavambahoaka manatanteraka ny asan'izy ireo eny amin'ireny distrika misy azy ireny avy. Nomariany ihany koa fa ilain'ireo assistant parlementaire ny ampiasa betsaka an'ireto moto ireto.